Salut. Salut mes chéris, salut mes amours. Comment allez-vous aujourd'hui? Comment allez-vous aujourd'hui? Comment allez-vous aujourd'hui? Moi, je vais super bien. Et vous, les amis? Coucou, tegna tsara loatra ty lokonao ty androany ty. Merci beaucoup. Akôry anareo? Ino JJ? Tantarabaka volagnindreo mahay volagna. Tantarabaka. Ambarao. Tantarao de lazao volagnin'ny lisy mahay izy afara igny. Miboa hely anao. Misy chagrin. Aia. Oh, de ahoana lay? Ato anatin'le hoe humeur. Anatin'le hoe humeur. Salama daholo ô. Io le lisy glissé aminazy an. Sokafy hely ty vitre ty an. Zay tsika mazavazava tsara ny fiainana. Fiainana manko mila fahazavana. Mila hazavana ny fiainana. Tsy mila maizimaizina fa mila hazavana ny fiainana. Coucou Tansmena, je suis Mélina, une Mauricienne, fan de toi ma belle. Bonjour. Oh non, mihetsiketsika. Ok, merci Mélina. Bah bisous à toi. Mouah. Gros bisous Mélina. Tans, oviana mivoaka le hiranao natao clip taty Diego Suarez? Hitantsika eo fa normalement après vita ambelantsika vita Ramadan mihitsy za vao mamoaka hira. Vita Ramadan mihitsy za vao mamoaka hira. Tsy mila taitaitra. Ho avy, ho avy. Ho avy nouveauté, ho avy nouveauté, ho avy nouveauté fa aza taitra. Homagna raha mahampy tsy mila taitaitra. Homagna raha mahampy tsy mila taitaitra. Voilà. Ahoana ny fandaharam-potoananao lundi de Pâques? Voilà. Tiako be zany question zany. Ny fandaharam-potoana lundi de Pâques ry havana dia ohatran'izao sy izao. Ao ilay téléphone anankiray misy azafady. Ny fandaharam-potoana lundi de Pâques dia ohatran'izao sy izao. Bevalala, Bevalala ny iray an. Tsarasaotra Ivato ny iray an. Coliseum ny iray an. Dia Itaosy ny anankiray. Zay ny fandaharam-potoana lundi, lundi, lundi zegny. Hey, oy! Or lela makoa. J'adore trop ton boucle d'oreille. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà. Donc, Karakôry. Bon, hitanareo ma zegny raha jiaby regny. Igny ny raha hita amin'ny vidéo efa hitanareo regny ny raha nandalo fa tsy mila hazavaigna maro igny ny raha nisy teo. Coucou Manja loatra, merci beaucoup. Ho aiza, ho aiza nareo zany? Andeha hanao répétition ty chérie a. Andeha hanao répétition a. Izy tsy mipetraka tsara ty zavatra vita. Zao a. Zao. Odina trano. Ah. Ay, ohatran'ny zay le izy vao mifixe. Andeha hanao répétition ty chérie zay io ny répétition le satria zay zao magnano enchaînement zay zao amin'ity week-end ty a tena mafimafy ny enchaînement enchaînement na concert zany hoe a Moramanga zany ny 29, Moramanga ny 29 de Tamatave. Zao zany programme anay a groupe Tence Mena. 29 Moramanga. 29 Moramanga. Ny vendredi zany. Ny asabotsy indray zany a Tamatavy. Tamatavy a amy la famille. Bal Tence Mena au grand complet. De ny lahady indray zany a le 31 Vatomandry. Festival Soma Beach. Non, Dola Beach, voilà. Dola Beach plutôt. Dola Beach. Dola Beach. Ny 31. De ny premier a fampisehoana anaky-efatra be zao a eto Tananarivo. Dikan'izay a mila manao en forme tsara na ny esprit na ny corps, tout est déjà préparé. Ny préparation efa mandeha tsara, ny préparation efa mandeha tsara, efa vonona tsara izahay a hitondra fampisehoana miavaka ho anareo a zay mpankafy mpanaraka Tence Mena en concert. Voilà, donc efa vonona tsara ny aty, efa bien préparé tsara ny aty a. Anatin'ny 3 andro zany zahay a, vendredi, samedi, dimanche, lundi a, anatin'ny 3 andro a, 4 andro moa zany, vendredi, samedi, dimanche, lundi, anatin'ny 4 andro zany a fampisehoana anaky firy zany? Un, deux, trois, fito, sept concerts en 4 jours, sept concerts en 4 jours. Zay ny préparena anazy tsara ndraiky. Ity perruque ty, ity perruque ty tapahana ty. Merci, tsara be tarehinao. Merci Jako, fagnamboarana mampare ma chérie a, tiako e, tiako koa Jako igny. Voilà Jako, bon ke zegny zo Drako aby e, zegny ny programme miaraka amin'ny Tence Mena au grand complet, au grand complet. Voilà, sorata tsara agnatin'ny agenda ho anareo zay any Moramanga moa zany a. Rapito zany isika de efa miaona Moramanga io, rapitso isika miaona. De ho anareo any Tamatavy ndray a, ho anareo any Tamatavy ndray a, ny asabotsy a amy la famille Tence Mena au grand complet andray zany isika miaona. De ho anareo any Vatomandry a, lahady a tsika miaona, inshallah, angatana amy Zagnahary. De ho antsika rehetrarehetra eto Tananarivo andrenivohitra ny Madagasikara, amin'ny latsinainy ho avy zao ny fotoanantsika rehetrarehetra, de samy maka ny toerana zay tandrify azy avokoa ianareo rehetrarehetra, fa amin'ny toerana zay andalovanay rehetra io zay ny programme-ntsika. Ho anareo zay manana fanontaniana, afaka mametraka fanontaniana, vonona amaly an'izany a ny tenako. Voilà, coucou lycée ry zay misy magnano anao coucou lycée Drako, mahay misarona be, mahafatifaty. Ovina koa avy aty Ilakaka? Mbola tsy hay e, mbola tsy hay ny any Ilakaka, fa mbola tsisy contrat any aloha za hatreto a, mbola tsisy contrat any Ilakaka. Tsara be soranao Tence, merci beaucoup, merci. Lahady rendez-vous e, bon ramadan, merci. Je te laisse deviner qui c'est. Zegny Pasika famonjena. Ye bedny black nga. Enao amle parodie. Enfin, tsy haiko, tsy hay, bon, za tsy afaka mamaly zay fa je sais pas. Za manao zavatra, za magnano raha mampimoehy olo, magnano raha mamparavoravo olo, point. Za tsisy pataya mihitsy. Alefa. Za tia mampimoehy. Coucou Rovina, ile hira mahitahita no mivoaka. Hitantsika eo ihany aky chérie. Ah, coucou la Violette. Coucou. Coucou Tansy, miandry hira vaovao. Efa be dia be zany navoakantsika tamin'ity taona ty ki chérie. Efa be dia be zay a. Fa na zany na tsy zany a, ny io moa zany entreprise musicale tsy maintsy mamoaka vokatra vaovao a, entina manao entretien le entreprise zany e. Sakafo tsofina moa zany tsy maintsy vokarina, zay ny asa. De mamokatra, efa vokatra be moa izy ato e. Efa vokatra loatra ary koa efa vokatra fa miandry fotoana fotsiny isika amoahantsika indray ny hira manaraka, ny hira vaovao manaraka. Fa tsika zao aloha mbola mankafy ny zay efa vita rehetra rehetra aloha. Mbola mankafy ny vita aloha tsika zao a. Mbola be dia be, mbola manana fotoana nankafizana, mbola mankafy tsara Jaloxine, mbola be dia be mankafy ny Alex Sheliba, mbola be dia be ihany koa mankafy Mahereza, mbola be dia be mankafy rehetra rehetra, mbola be dia be. Dia aleo aloha ankafizintsika tsara ny hira rehetra rehetra zay efa navoaka eo a. Teo koa ny namoaka an'le zanak'olo za, namoaka an'le Alex Sheliba efa niteneniko teo fa inona moa zany? Dona Paradisa, Dona Paradisa koa misy mpankafy ihany koa le izy a. Coucou Kibel, tiako be le poketra nefa mba omeo anah. Ok, alevo aty aminay akia. Coucou Tence Mena tamle koba sy le savony fa tena tsara be. Ah, nety tamindry le izy, tena tsara ho ahy e. Koba vary sy le savony, ok. Ah, tsara zany, faly be za rehefa mety tamindry le izy. Efa firy taona zay a? Efa firy taona zay no nahitanao Tence Mena Jaloxine? Ny hira Jaloxine efa be, efa ela be no noforoniko fa tamin'ny oviana moa tsika namoaka anazy? Tamin'ny octobre teo moa ilay izy nivoaka, tamin'ny octobre. Fa efa ela be io no nifonina. Octobre 2023 teo izy no nivoaka. Tianao mihitsy. Tianao mihitsy. Tianao. Tsy hitanao lelaka. Ange Sombiniaina. Salut salut. Indraindray le commentaire tsy hitako fa malaky miakatra be le soratra dia azafady ho an'izay tsy hita. Malaky miakatra be le soratra moa le tomobile koa mandalo lavaka dia mihetsiketsika dia tsy hitako tsara le izy azafady. Tsara merci. Iza moa zany? Ngita Danse Maeva. Tena mbola tsy voavakinao ihany le coms, mba ataovy coucou za. Coucou, coucou chérie. Ça va toi? Coucou Lia, Lia, Karaha za ty dao fa tokony magnano lunette drako. Karaha fa sarotra aminakahy namaky sarotra aby reto. Coucou Mino, mankafy anao mba asio concert palais de sport. Ok, voaray zany an. Forfait drako efa firy taona no niranao zay a? 14 ans de carrière, 14 ans de carrière solo a. 20 ataontsika hoe 14 ans de carrière solo a, de 28 ans de carrière musicale. Efa 28 taona zany nanaovako mozika. Fa 14 ans za no nandeha manokana, talohan'izay niaraka tamin'ny groupe maro. Tena malahelo fa tsy hitanao mihitsy zany, fa tena idole anao, Ange le Sombiniaina. Salut Ange, bisous. Coucou Totomena, coucou, coucou, coucou Léa, coucou Lady Boss Image, coucou. Mi ah la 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 la, jadrabo tsy ndraiky fakiny hely zala, tonga de mihazakazaka be devant tomobile le olo. Ino koa commenty raha anao mbola magnano en direct nefa crédit nanonga tsy ataonay tambogna izahanao ndraiky drako e. Merci Marina de ton cœur, bisous bisous ma chérie. Misy danse commando zay vitanay tsara koa ato e. Alifasa ma chérie e, alifasa mo WhatsApp-naka 034 33 744 15. Bisous Ngita Danse Maeva Rozia, bisous, tiako be foana mipôsindria toujours. Voilà jiaby. Bon, anareo mbelako amizay fa andeha karaha.